Oh parrainé, oh parrainé, nagnino magntany nagnasovagna anay latagny? Oh parrainé, oh parrainé, nagnino magntany nagnasovagna anay latagny? Vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara gnanay e. Vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara gnanay e. Faly aho nahazo faty vao ka angataka sotrano agnorina tokantrano vao fa fazonareo rano. Aminareo razagny, aminareo ndrenogny be, aminareo rahalahy amindray, aminareo anakavy amindray. Zasisika olo hafa eky amdraiky tiro pasika tragnony aby avao ny malain'olo agnirao sasambany rano ambony rano raha sy fagnesigny amy raha sara koranzao. Oyaba oyendre ampilaza tragno be asika agnano fete fety palmaresaka be. Oyaba oyendre ampilaza tragno be fasika agnano fete. Oh parrainé, oh parrainé, nagnino magntany nagnasovagna anay latagny? Oh parrainé, oh parrainé, nagnino magntany nagnasovagna anay latagny? Vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara gnanay e. Vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara gnanay e. Vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara gnanay e. Vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara gnanay e. Azonay, azonay, azonay savelanay e. Azonay, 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 azonay savelanay. Oh parrainé, oh parrainé, nagnino magntany nagnasovagna anay latagny? Vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara gnanay e. Vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara, vaovao sara gnanay e. Faly aho nahazo faty vao ka angataka sotrano agnorina tokantrano vao fa fazonareo rano. Aminareo razagny, aminareo ndrenogny be, aminareo rahalahy amindray, aminareo anakavy amindray. Zasisika olo hafa eky amdraiky tiro pasika tragnony aby avao ny malain'olo agnirao sasambany rano ambony rano raha sy fagnesigny amy raha sara koranzao. Oyaba oyendre ampilaza tragno be asika agnano fete fety palmaresaka be. Oyaba oyendre ampilaza tragno be fasika agnano fete. Oh parrainé. Azafady amintsika anaby e. Voalohany anao da misoragna anareo baraky sary mpanao gazety tonga eto nagnatrika raha namboarintsika namboarinay ity. E raha namboarinay ity moa namboarintsika momba amle fiarahamonina eto. Nanomboka tamle deux zany ahitavitry mandanigne e Grand Sud Est indesigny Natesaka tavitry tamy 2023. Zany nivory teto zany nandinidiniky tagny zany zananay iay aby indreo davitry reo agny manda ka noho zany hivory isika zanaky Sud Est manontolo hanendry olo hitondra antsika amy Grand Sud Est. Efa nendre isa filaharana sambolentsika manendry anazy fa mbolentsika aby zany manendry hoe an'iza. La tamindreo deux da tapaky. Nivory teto. Na nivory teto da nanapatapaka azy teto zany e zanaky Manakara manontolo jusqu'à Fort Dauphin. Hoe any Manakara izao no hitondra. Any Manakara he. Iza iza aminao Manakara aminao za efa tendry hitondra atsikany ho Grand Sud Est. Akory koa so Manakara. Da misaotra betsaka. Magnome anay Manakara hitondra ny Grand Sud Est. Fa izy mangataka ay aminareo ray. Amin'ny herin'ny sabotsy amin'ny le 16 ay mitondra ny zananao, ny zanatsika hitondra ny izay voalazanao izay. Tonga eto izany gn'androandroany le 16. Manolotra anazy izany Manakara Nachen io olo io mana i Manakara jusqu'à Fort Dauphin io. Fa tonga eto izany amin'ny Manakara, zanak'i Manakara natolotra ny i Grand Sud Est hitondra ny Grand Sud Est Monsieur Willy. Lamina ianao Willy e! Tsy maintsy lazagnan'izany ampandrenesan'izany isika eto aby. Vahoaka manontolo ny Toamasina, indrindra indrindra anareo mpiasam-panjakana manontolo era eto mipetraka eto Toamasina eto. Tsy ankanavaka, tsy misy mintonga anazy aby fa anareo mpiasam-panjakana eto aby. Izay izany gn'androandroany io aby izany e komity nangala isaky eto kebona aby koa izany e aby miaraka aminazy. Zay izany gne androandroany io. Tsy mety mampandregna anareo mampahare anareo fanjakà eto aby isam-baratongany. Misaotra tompoko. Natory androany, nisy fivoriana maromaro natao, ny fandinihana nantsovana aby ny filoham-pikambanana manomboka Nosy Varika jusqu'à Fort Dauphin. Nivory teto ay, nifagnaraka ny ze tokony ho atao hoe Inona no tokony ho ataontsika mahakasika ilay fikambanam-be izay raha manana dia ny fikambanan'ny Grand Sud Est izay ahitana distrikana foko 10 samihafa. Tapaka moa fa anjaran'ny fitovinagny mitondra azy dia ny tegnako izay miteny no lany ary voatendry. Hitarika izany association Grand Sud Est zany. Midika ino zay? Zay midika hoe matoa nametrahan'olona tsy nitendren'olona fitokisana dia tokony ho mendrika izay fitokisana napetraka ny ray aman-dreny sy ny vahoaka zay. Ary hiezaka ho mendrika araka an'izay voalaza izay amin'ny fitokisana izay nomen'olona satria matoa napetraky ny olona eo anao dia eritreretin'ny olona izany fa hahavita asa hamerina ary hanandratra ny voninahitry ny Grand Sud Est tahaka ny nahafantarana anazy hatramin'izay. Mahakasika an'ilay birao ny fagnarana moa ny vice président no natolotra ny olona androany. Efa feno izany ireo vice président na ny filoha lefitra izay handrafitra ny Grand Sud Est. Manomboka Nosy Varika io mandrapatonga Fort Dauphin. Ary tiako ny manindry etoana fa ny vice président ao agnatin'io distrika sy foko izay tononina eto io dia filohana fikambanana aby zareo reo. Zay ny midika fa tapaky ny besinimaro matoa ny filohana fikambanana miara mikaondoha miara mifanaiky eto dia manaiky ny maro an'isa zany amin'ilay légitimité le bureau zay mitsangana eto. Mahakasika an'ilay mandat ataoko angamba tsy mahamenatra no miresaka eto fa misy statut teo aloha hafa ny durée mandat tao 5 ans, nisy statut vaovao hafa ny durée mandat tao ary teo no somary nisy savorovoro kely nandritra ny fotoagna kely ary natoriana mihitsy raha izay no malaza azy. Noho izany, araka ny tapaky ny besinimaro, le bureau vaovao izay hirafitra zao io dia handinika hiroso ao anatin'izay fandinihana izay statut izay satria izay le tsy nampifagnaraka teo aloha. Tsy maintsy mbola ho henontsika eto izany hoe firy taona ny mandat ny bureau sy ny président. Ny association ny Grand Sud Est dia fehezin'ny lalàna 60 133. Voafaritra ao agnatin'io fa tsy manao politika ny Grand Sud Est. Fa kosa. Miara-miasa amin'ny hery velona rehetrarehetra. Na association tsotra io, na fikambanana ara-drazana io, na ny fitondram-panjakana io, dia misokatra amin'ny hery velona rehetrarehetra ny fikambanana Grand Sud-Est. Eto ary izany dia manao ansoavy ny tenako, manomboka izao dia ampahafantarina antsika ny fisanganana ny birao sy ny Grand Sud-Est ary misokatra amin'ny rehetrarehetra ny varavarana ze olona te hametraka fiaraha-miasa fa Grand Sud-Est sy miara-jasa. Oh barene, nagnino magntany, nagnasovagna anay latagny. Oh barene, oh barene, nagnino magntany, nagnasovagna anay latagny. Vaovao. Na amin'ny aligna mazava, na amin'ny aligna mazava, manigna anao fogna za.